La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Extra propre? Sy manimba lamba mihitsy. Extra propre, tompony fadiovana manolotra ho anao. Natura, le meilleur de la nature. Natura manolotra anao ny logité. Cahier perfect, cahier de haute qualité, avec ses lignes bien lisibles, sa couverture en polypro et résistant à l'eau. Vous présente le JT. Savon de ménage Zinc Pro, antibactéries manutention et le JT. Savon bar Zinc Pro, une propreté saine et efficace. Telma, Safit numéro 1 Malagas, Manulchawanaou. Ia faly miaravanao indray tonkolasy tompovavy manaraka ny LJD amin'izao fotoana efa somary tara izao ialana tsiny raha teo izany sy noho ny fandaminana tato ampiasana manasanao anefa izay anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao. Manatitra izay araba izay atrano antsika rehetra izay mpanaraka tsitapaka ny LJD manasantsika mpitsikitsikina ihany koa hiaraka aminay hatramin'ny farany ady anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao. Tsy andrela ary tsika entina aminareo avy hatrany ireo lohatenim-baovao izay nisongadina androany. Tsy va mihitsy ny volana eo amin'ny fatapanjiro eto amin'ny firenena raha tsy voavaly ny fitondram-panjakana ny fitakiana izay ataon'ireo farimbi-tsindikaly ny mpiasan'ny jirama amin'izao fotoana. Tsy mbola nivoaka akory ny vokam-pividianana vonjimaika ny faran'ny herinandro tao aoriany ny iraika amin'ny telopolo jolay dia efa nisy ny fitarihana olona hidina an-dalambe anohitra izany tao amin'ny kommuna andohan'ny lakaka. Tafatsangana kosa ny filankevi-pitantanana izay isolo tena ny finoana silamo eto Madagasikara. Ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny logité kosa ao anatin'ny vaovao ny fanatanjahantena dia misongadina ny fiverenan'ireo delegasiona malagasy avy nikatroka ny lalaon'ny nosta tsy la reunion antandrazana ao amin'ny androany. Folo aogositra isika androany daty iray manatantara eo amin'ny firenena ary dia mikasika an'izay indrindra ary ny ho ianao ho an'ny androany. Dia izayzay ny vaovao ho tolotra sy ho jerena ao anatin'ity fotoana ity ka hano atolotra ao voalohany natolotra sy tsioreasoa voalohany dia ny actu. Araka ny fanambara teo dia ny olana eo anivon'ny orinasa jirama indray no jerevantsika voalohany indrindra aloha. Maro tokoa izay jery tsy mbola iva ny olana eo amin'ny fahatapanjiro na ny delestaze eto amin'ny firenena raha toa ka tsy voavaly ny fitondram-panjakana ny fitakiana izay ataon'ireo farimbi-tsindikaly. Niroso tamin'ny fitokonana FAOB izy ireo nanomboka tamin'ity herinandro ity fitokonana izay tsy misy fetrandrany nambaran'izy ireo ary mitarika amin'ny fiatoan'ny asa aman-draharahan'izy ireo eo anivo ny orinasa jirama nanaitra ny fitondram-panjakana moa ireo sindika ny mpiasa ireo mba hitadiavan'ny fitondram-panjakana va olana faran'izay aingana. Fanadihadiana mahakasika an'izay no andeha ho rahantsika. Niroso tamin'ny fitokonana FAOB manomboka androany ireo mpikambana ao amin'ny farimbi-tsindikalin'ny mpiasa eo anivon'ny orinasa jirama. Raha ny fanazavan'izy ireo dia tsy hanao ny asa mandraharahany mihitsy ireo mpiasa eo anivon'izany orinasa izany raha tsy voavany fangatana izay nataon'izy ireo. Miisa 5 ny fangatana napetraka izy ireo tany amin'ny filoham-pitantanana ka ny 7 tamin'ireo ihany no voava. Raha 20 isa kosa napetraka tany amin'ny ministera dia valy tamin'ireo ihany no nivaly. Ary nametraka ireo taratasy fitakiana ireo teny amin'ny inspecteur de travail izy ireo. Ny inspection du travail no nijery fototra ny tsy fahombiaza ny fampidiniana. Rehefa tapitra izany fa tsy fahombiazan'ny fampidiniana izany dia afaka manao ny médiation ny ao amin'ny inspection du travail rehefa mametraka taratasy eo amin'ny intersyndical ary afaka migrevy ny mpiasa
izay amin'ny ataonay amin'izao fotoana izao. Isany mahatonga izao fitokonana izao ihany koa ny fanoeran'ireto syndika ireto, ny fifanaraha-miasa eo amin'ny orinasa Symbiome Power sy ny JIRAMA amin'ny alalan'ny famindra-pitantanana ny FAOB Mandrosezy amin'ity orinasa Amerikana ity. Ny lazainay mikasika ny Symbiome io dia tsotra, lazaina fa mora izy io. Kanefa ny alazainay aminareo fa ny vidiny 16,65 cents no atao hoe mora, fa misy tarify fixa hofany izay mitentina 463,333 $ isam-bolana alohana mandeha na tsy mandeha ny groupy. Io 463,000 isam-bolana io dia rehefa mitambatra eo anatin'ny herintaona raha mitombontsika 20 dia manome $7,000,000 isan-taona. Kanefany ny ilaina namboarana any Mandrosezy izay takinainy ny anaovana azy dia $4,500,000 fotsiny. Etsy andanin'izay, mifanipaka tsy mitovy hevitra ireo mpikambana eo amin'ny farimy syndikaly ny mpiasa eo anivon'ity orinasa JIRAMA ity. 150 izy ireo ny mivondrona ao amin'ny syndikaly ka 3 amin'ireo no manohitra ny fitokonana. Nambaran'ireto syndikaly manao ny fitokonana ireto ihany koa fa tsy mbola iva ny olan'ny fitapahanjiro misy eto Madagasikara raha tsy mamany fitakiana izy ireo ny fitondram-panjakana. Nolazain'izy ireo hatrany fa ny fifidianana ireo fitaovana rehetra izay tsy ampy eo anivon'ity orinasa JIRAMA ity ihany no any vahaolana analana ny fahatapahanjiro rehetra eto Madagasikara. Dia ny mikasika izay fahatapahanjiro izay mihitsy izay sotsikaritsika eny anivon'ny tokantrano tsirairay no hidirantsika indray. Na dia efa fahazarana ho an'ny mponina Antananarivo renivohitra ny fahatapahanjiro lavareny amin'izao fotoana izao dia ivelon'ny taraina ny mponina satria intelo isan'andro no jiro no tapaka ao anatin'ny indray andro, fahatapahana izay maharitra adiny roa eo farafahakeliny. Ankoatra ny fatiantoka dia manjaka ihany koa ny asanjiolahy sy ny tsy fandriam-pahalemana vokatra izay delestage izay. Hatreto aloha dia tsy mbola voakasika izay fahatapahanjiro izay ny eny anivony ireo hôpitaly. Araka izao fanadiadiana etiny Sonia Andreniriana sy anjara Mikolay avokoa ny ankabeazan'ny mponina eto Antananarivo renivohitra manoloana ny fahatapahanjiro lavareny tato anatin'ny herinandro vitsivitsy. Toerana tokana ihany hatreto no tsy voakasika izay delestage izay dia ny ety anivon'ny hôpitaly. Raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra voalohany dia fahatapahana noho ny antony ara teknika izay ihany no mety mahatapaka anjiro eto amin'ny hôpitaly raha ho an'ny asiara manokana. Na mitranga raha teo azy izany dia efa misy fepetra raisin'izy ireo. Ny fiomanana moa izany satria moa ny oksigena eto aminay dia herinaratra no mamokatra azy dia efa misy ny stock de sécurité izany efa natao. Ny eny anivon'ny bloc opératoire dia manana moa izay groupe électrogène efa atao hoe tranainainy ihany izy io kanefa ahafahana miatrika ihany aloha raha hoe fahatapahana mba atao hoe fohifohy. Raha milamina araka izany ety amin'ny hôpitaly dia mifanohitra tanteraka amin'izany kosa ny zavatra iainan'ny mponina tahaka ity toeram-pivarotana trondro eto Mahamasina ity. Maharitra adiny roa hatramin'ny adiny 3 eo ny fahatapahana isan'andro ety an-toerana noho io dia simba avokoa ny entana ka lasa miteraka fatiantoka lehibe ho azy ireo. Ny andro izay hiverenany jiro izay satria taomina ny entana, taomina mifindranay kafa izany fa tsy mampiasa groupe, raha manana groupe dia mampiasa. Faritra maro manerana ny Antananarivo renivohitra mihitsy moa no voakasika izao delestage izao. Ankoatra ny vokatra tsy aterany eo amin'ny fitadiavana dia isan'ny mampirongatra ny asanjiolahy ihany koa izany, indrindra ny eny anivon'ireo faritra mena toa ny Manjakaray. Ny eto aminay izany izany isan'andro intelo isan'andro ny tapaka maraina be dia ohatr'izao amin'izao ohatr'izao dia ralina. Raha oviana vao hivatanteraka ity olan'ny delestage eto amintsika ity, mbola baraingy io fanontaniana io hatreto satria ireo syndikalista eo anivon'ny JIRAMA na mafy androany fa hitoehatrany ny fitokonana ataon'izy ireo sy ny delestage raha mbola mikasa anome ny fitantanana ity orinasa ity eo ampelatanany vahiny fitondrana araka nambarany ireto syndikalista ireto hatrany. Anisan'ireo toerana miatrika izay olana eo anivon'ny herinaratra izay ihany koa ny any eto Masina.
Marina tokoa izay izy satria raha ny fantatra dia miditra any amin'ireo faritra hafa koatra n'Antananarivo renivohitra izay olana mianjady amin'ny orinasa JIRAMA izay izany hoe ny fitokolana izay ataon'ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa ary dia mazava ho azy moa arak'izany fa dia miditra miantraika any amin'ireo mponina any amin'ny faritra ihany koa ny vokadratsiny izay fitokolana sy izay olana eo amin'ny orinasa JIRAMA izay. Ho an'ny Thomas Naritsika anapirofo izay voalaza rehetra izay ato anatin'ity fanadihadiana ity. Eto farafaty no misy ny fohiben'ny orinasa JIRAMA, misahana ny fanadiovan-drano sy ny famatsiana rano ny renivohitr'i Toamasina iray manontolo. Ny renirano ny rano mainty izay mandalo eto farafaty moa no hisintonana ny rano diovin'ny orinasa JIRAMA eto, izay araka ny fantatra dia efa tany amin'ny andron'ny fanjanahantany tany amin'ny taona 2020 no nijoroany ity fohibe fanadiovan-drano ity izay nampiasain'ireo mpanjanahantany tamin'izany. Nisy moa ny fanavaozana izay nataon'ny orinasa JIRAMA teto, izay amin'izao dia ahitana decanteur miisa enina, izay ny decanteur iray dia misy ny antsoina hoe chiffon roavy izay ampiasaina amin'ny fanadiovana ny rano eto. Mandalo dingana samihafa arak'izany ny fanadiovana rano eto amin'n'ity fohibe ny JIRAMA eto farafaty ity. I rivière zany devenana makaty mba hahafahana miexploite azy, dia io kanala anakiroa io zany ny anarany io kanal d'Amene, iamenena an'ilay rano zany ahafahana miexploite azy. Dia ireo hitantsika manaraka ireo ouvrage de traitement eo, misy décanteur, de filtre, base de reprise, réservoir, de misy le ouvrage fa kosa tsy maintsy mbola mandalo traitement le rano zay vao partagena any amin'ny ville. Misy arak'izany ny fikarakarana samihafa na traitement tsy maintsy atao mialohan'ny izarana ny rano ho tonga eny amin'ny mpanjifa ka ahatratrara ny fenitra maharano madio azo ampiasaina sy azo sotroana azy. Misy ohatra ny ingredient na fanafody ampiasaina amin'ny fanadiovan-drano toy ny sulfate d'aluminium, ny hypochlorite de calcium ary ny saut d'épuration. Ankoatran'izay dia tsy maintsy mandalo analizy amin'ny laboratoara hitsirihana zavatra maromaro ihany koa izany. Le rano zany na de izy sotrointsika eo a tsy maintsy mandalo analizy courante. Manana laboratoire zany zahay aketo eto Tamatavy, mijery pH, mijery fer, mijery maromaro zany zavatra tsy mety jerena, dia ny Institut Pasteur zany manao contre-analyse, dia zahay koa manana laboratoire fobenay amin'ny Mandrosaiza, dia eto zany manao an'izany sanandro miasa 24 heures sur 24 zany JIRAMA. Azo matoky arak'izany ny vahoakan'ny Toamasina ny amin'ny fahadiovan'ny rano atolotry ny orinasa JIRAMA miainga eto farafaty. Misy réservoir na fitehirizan-drano mahalany 3000 m³ moa eto farafaty. Ity fohibe fanadiovan-drano ny JIRAMA eto ity izay fantatra fa mamokatra rano 850 m³ isan'ora. Arak'izany moa araka nitantsika teo a dia fanadihadiana hafa mihitsy moa ina raha tsikiny a, izany hoe mahakasika ny orinasa JIRAMA ihany a fa mifantoka kosa amin'ny rano fa tsy tamin'ny jiro araka ny nambara tamintsika teny am-piandohana. Ivadika lakom-baovao hafa kosa isika dia ny mikasika ny fiainam-pirenena ny olana eo anivon'ny fifidianana izay tanterahana tamin'ny faran'ny volana Jolay teo. Tsy mbola nivoaka akory ny vokam-pifidianana vonjimaiky dia efa nisy ny hetsika fidinana an-dalambe hanoerana izany atao amin'ny kommuna andohan'ny lakaka. Kandida mahaleotena iray no fantatra fa nivoy izany tamin'ny alalana haino na radio iray tao antoerana. Manainga ny rehetra hiandry ny valim-pifidianana ofisialy ampitoniana moa ny lehiben'ny faritry Iorombe. Tsy mbola nivoaka akory ny vokam-pividianana vonjimaika ny asabotsy voalohan'ny volana aogositra lasa teo dia efa nisy ady ny hetsika famorim-bahoaka sy fitarihana andian'olona hidina an-dalambe tao amin'ny kommuna andohan'ny lakaka ary dia mahagaga fa ny anohitra ny vokam-pividianana sady no voalaza fa antsoina nanatanterahana izany. Gaga zay hoe fa maninona mbola tsy tonga akory ny vokam-pividianana dia efa nisy olona namory olona nirotsaka an-dalambe. Dia ny latsinainy après midi vo nivoaka avy eo amin'ny CED ny osy dia tia misenity zany ny voka mpividianana vonjimaika. Ny zavatra mampanahy kely fotsiny dia ty indépendant tsy manavaka tia ny rahalahiny no tompon'ilay radio Jupiter
Zay mariana fa io radio Jupiter ao ilakakio ihany no radio azon'ny olona ao ilakakio. Ny olona tsy manana kanaly sat zany tsy misy RNM tsy mandeha, TVM tsy mandeha, de io zany ary le olo io dia délégué de vote ny io sady journaliste zany izy, délégué de vote izy, tompona radio izy. De lasa mampiahiahy zany a zay vaovao zay farany a ka lasa misavorovoro le saim-bahoaka ao andohan'ny lakakao. Rehefa nivoaka ary nivoaka-pividianana vonjimaika avy eo anivo ny SRMV dia lazana faharoa tamina 107 nanarakaraka ny kandida izay natolotry ny antoko hery vaovao ho an'ny Madagasikara izay nitarika tamina 133.0 io kandida mahaleo tena tsy manavaka io, izany hoe misy elanelam-bato 15,000 eo eo amin'ny roa tonta. Miangavy a mba hiandry ny vokam-pifidianana avoaka ny senita sy avoaka ny tribunal administratif aty Fianarantsoa ny vahoaka ny andohan'ny lakaka manainga ny rehetrarehetra fa tsisy manano tombontsoa amin'ny korotana satria efa iarahantsika malala fa mafanafana ihany ny temperament ny olona ka raha ho taomina irotsaka an-dalambe ireo olona ireo a dia mety hifandona. Maninona moa amin'ny kommune sasany misy 9 fotsiny le différence de voix mitarika antoko hafa, tsy atsy VM io a 15 fotsiny différence de voix mitarika antoko hafa. Maninona reny tsy mitarika olona zany ny asy VM irotsaka an-dalambe? Atreto aloha mitarika amina kamina raiky amin'ny 20 amin'ireo kamina raiky amin'ny 30 ireo kandida atolotry ny antoko HVM raha ny faritry Iorombe manokana raha ny vokatra vonjimaika navoaka ny senita hatrany. Ary dia mikasika izay fifidianana nisy korontana sy fifanarahana izay dia ny antso ny tsirairay mba hotony sy hanaja ny fahamarina an-toerana eto Madagasikara ny filoham-pirenena tany Morondava noho nanantanterahany izany fanambarana izany raha toa ka nanatrika ny zaikabe ny fiangonana loterana malagasy sy ny fitenana ny taola ny relika ny masombavy Therese ny Jesosy Zazakely ny tenany. Zaika analin'ny maro no manatrika ny fitondehibe ny fifoazana loterana aty amin'ny renivohitry Menabe. Isaky ny telo taona dia mifanantona ireo mpino loterana manerana nosy ka nanomboka ny dimy hatramin'ny 5 ny volana aogostra izao izany fotoana izany. Nanotrona sy niara-ny ombavaka tamin'ireo mpino tonga maro ny filoham-pirenena mivady ary ny nanatrika ihany koa ny fankalazana ny jobily ny filohan'ny fiangonana loterana malagasy ny pastora docteur Endor Modeste. Nambarana nandritry ny fandraisan'ny fitenenana fa taratry ny tokony ho hita eo amin'ny fiainam-pirenena ny fihetsika aseho ny tsirairay mandritry ity zaikabe ity. Asa lehibe ny asa izay nataonareo rehefa ray ny tantara nataon'ny mpanolotra teo a de ho za hoe tena tsy vitako zany ka efapolo taona zay no vomaro farafahakeliny za milaza amin'ny olona foana hoe mafy no mitondra firenena koa nge io mitondra fiangonana io e ary ny asa zay tao tamin'ity firenena ity dia ny everiko fa asa nampiandry ihany koa ny mametra tanana ny tsy ataoko fa ny mizara zay fitiavan'andriamanitra izay a dia tsy maintsy atao eo amin'ny asanao isan'andro isan'andro. Nanome tokony hanamboarana ny lalana mankany farimena izay handray ny isan-taonan'ny toby amin'ny volana aogostra 15 ny filoham-pirenena. Ny tolakandro kosa dia nitsena ny fahatongavan'ny relique ny masimbavy Therese Jesosy Zazakely sy ireo ray aman-dreny ny olon-tsambatra ny filoham-pirenena mivady notronon'ny prime ministra lehiben'ny governemanta mivady ny ministry ny atany ary ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimarim-pirenena. Mitety an'i Madagasikara mialohany hanandratana ireo ray aman-dreny masimbavy Therese ho olo-masina ireo relique. Mendrika ho fanohitra eo amin'ny tsirairay sy ny firenena mihitsy ny zava-bita masimbavy Therese Jesosy Zazakely sy ireo ray aman-dreny ny hoy ny filom-pirenena. Manamaky ny tantara izy ireo a ary dia fahamina fahamina efa nahita ny tantaran'izy ireo fa dia zavatra sarotra nefa ny ahy dia fiainana na kininy amin'andriamanitra no ny fondranyny fiainana zany ahy dia ohatra ho an'ny rehetra, ohatra ho an'ny malagasy, ohatra ho an'ny vahoaka kristianina indrindra ny kristianina katôlika
fa dia Andriamanitra dia mitondra ny fiainan'olombelona Andriamanitra dia mitay azy ary Andriamanitra no mitantana ny fiainantsika rehetra. Ti azo any io sindray ireo relique rehefa avy nandalo tao Morondava tamin'ity faranierinandro ity. Ny voalohan'ny volana oktobra izy ireo no hiverina any Vatican ho asandratra olo-masina. Dia ho arahantsika izao koa zary sy ny famaran'ny filoham-pirenena mikasika izay fiainan'ny pirenena eto Madagasikara izay antaorian'ny fifidianana sy ny savorovoro nateraka izany. Mpizaika analin'ny maro no manatrika ny fotoan-dehibe ny fifoazana loterana ty amin'ny renivohitry Menabe. Isaky ny telo taona dia mifanantony ireo mpino loterana manerana nosy ka nanomboka ny dimy hatramin'ny fahasivy ny volana aogostra izao zany fotoana izany. Ivadika lafy vaovao hafa isika hijery avy hatrany sy ny olana misy indray sy ny anivon'ny ENS. Nitatra teny anivon'ireo mpianatra ho mpampianatra eo amin'ny ENS Ampefilo ny olan'ireo mpampianatra mpikaroka eny anivon'ny Oniversite Nakatso ny tokona nanoloana ny vavahady fidirana izy ireo ny tolakandro teo tampilaminana avokoa moa ny izorana izany ary tonga tiany toerana rahateo ny mpitandro ny filaminana ny antsoroka ny fitandrona izay fandriam-pahalemana sy filaminana izay nanaraka izany akaiky ihany koa Iandry Lalaina Andriamasy sika sambola manana. Sady ny orakoraka no nandory kodiarana teto amin'ny arabe alohany hiditra vavady be ho any amin'ny fianarany ireto mpianatra anjatony avy amin'ny sampampianarana ambony ho mpampianatra na ENS ireto io maraina io. Nilanja sorabaveta ihany koa izy ireo izay nampita ny afatra sy antony fitokonany. Izay zany amin'ny kapeny dia izay amin'ny mampianatra anay no ijoronay anatin'ilay izy mangataka ny fanjakana hamahany olana izay mampitsoka ny fampianarana. Ela loatra famahana an'le olana ny fampianarana lasa farasa foana zany ny fampianarana eto Madagasikara any ka ny mpianatra lasa mizaka antserany ihany a amin'ny fitarozahan'le fampianarana. Ao anatin'izay koa ny ray aman-dreny miara-maty antoka aminay satria ny ray aman-dreny tsy maintsy mandefa vola ho anay mpianatra aty izay nefa tsy mianatra maty antoka koa izay anatin'ilay izy aty very fotoana fotsiny aty Antananarivo. Tampilaminana avokoa ny zoran'izany ary nyzotra tsara ihany koa ny famovoizany. Minitra visy taorino io dia tonga teny an-toerina ireo zandary avy amin'ny Amoreg izay nanaisitra avy hatrany an'ireo kodiarany nodoran'ireo mpianatra sady nifandraisy lahatra tamin'ireo mpianatra mba hiverena ny any ampianarana fa tsy nelingelona ny famovoizany. Manina mandoro zavatra ty avelany ohatra zao anatin'ilay izy zany e anatin'ny zavatra mangataka fiainoana zay ihany zavatra vasany anatin'ilay izy mangataka fiainoana zay ihany tsy efatsy zany zavatra vasany anatin'ilay izy mangataka fitolafatolana ny olona interesseny izy fa tsy aty manao ohatra zao aty amin'ny ny andro fanatonana nge zay anatin'ilay izy ary efa nangataka fiainoana tamin'ny fitondram-panjakana hiaino anay fa tsy nisy ny hiaino zay aloha miemotra avy anatin'ireo fa tsy mety ilay fiainoana lambaoatra zay miemotra zany zay nge tsy manapaka ana zay tsy manapaka ana aleva aloha tokoa any anatiny fa lasa sy fanajasika rehefa ohatra zay. Ary direkitra avy teo ny fanosehan'ireo mpitandro filaminana ireo mpianatra ireto farandra teo niemotra tampilaminana ho any anatin'ny tambohan'ny ENS. Rehefa avy nitony tabataba ireo mpianatra dia niravampilaminana. Ho any moa mahajanga indray kosa isika misy ny vaovao voaray iny anivon'ny oniversite ao amin'ny renivohitry faritra Boeny. Nampiakam-peo ankehitriny ireo mpianatry ny oniversite ny barika dimy taorinany iray volana mahery ny atony ny fampianarana dia ty noho ny fitokonany ny CSS. Nanamarika izy ireo fa nahiraisan'ny mpianatry ny oniversite manerana ny nosy aza izao fiatony ny fampianarana izao izay mety hitarika ho amin'ny taona fotsy na année blanche dia mahatsiaro ho vomafy tokoa ireo mpianatra eto barika dimy mita amin'ireo mpianatra amin'ny oniversite hafa. Raha tsy ahivina tokoa mantsy dia efa taona fotsiny no niainan'ireo mpianatra teto amin'ny oniversite ny Tomasina tamin'iny taom-pianarana lasa iny nefa dia izao mirangaranga ho azy ireo izao indray ny taona fotsy amin'n'ity taom-pianarana ity noho izao fitokonana ataon'ny CSS izao. Eto moa izay mpianatra ny oniversite Tomasina barika dimy teanetry fanjaka mpitondra fanjakana eto Madagasikara zany mba ama olagna izay misy eo amin'ny CSS satria ino antony problème tady anaovan'ireo any blanche université manery Madagasikara ka tsy ekena mpianatra zay zavatra zay araka voasoratra amin'ny constitution ny fanjakana no miantoka ny développement intellectuel et harmonie de chaque individu ny tsany fanjakana zay raha zay ary eto zay dia magnano antso amin'ilay zona mpianatra malagasy
mitsahana amplisque na planjaina ratsy zaka ity le système LMD marary zona mpianatra itsanare karanare mitaky zona re mangataka zay aminareo mpitondra fanjakana mangataka koa zay aminareo sesetsy remandrena nareo tsongofonao tsongofon'olo marary aminao marary amin'ny hafa manambana ny anao etsika arak'izany ireto mpianatra eto amin'ny barika dimy ireto manomboka amin'ny alatsinainy izao raha toa ka tsy misy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana momba ity olan'ny sss ity anisan'ny fototra io etsika akasain'izy ireo atao io ihany koa moa ny mbola tsy fivoahan'ny vatsim-pianarana araka ny nambaran'izy ireo manana fahasairanana loatra zay mpianatra satria efa tsy agnatina tragno mamondro tragno le réclamation koa mbola tsy miboaka zay iny takina mpianatra koa iny ireo mpianatra avylavitra mandraty fianarana eto amin'ny oniversiten'ny tomasina moa no tena mahatsiaro trapasairanana mafy tokoa satria voatery tsy maintsy manofa trano izy ireo noho ny mbola tsy fahazoan'izy ireo ny trano nampanantenainy ny tompony andraikitry ny oniversite ipetrahan'izy ireo izay vao notokanana tsy ela izay ny fanavaozana ireo tranony mpianatra eto barika dimy ny ofatrano izay nambarany ireto mpianatra ireto fa nampiakarin'ny tompontrano ho avy telo eny noho ny hatramin'izay andrasana fatratra arak'izany izay mety hotoyany ity etsika kasainy ny mpianatra eto amin'ny oniversite any barika dimy atao ity zay no mahakasika an'iny fa misy kosa ny vaovao hafa momba ny kolontsaina indray ny finoana silamo indrindra tafatsangana ny filankevi-pitantanana isolotena ny finoana silamo eto Madagasikara rafitra izay tapaka nandritry ny kongresim-pirenena nataon'izy ireo teto Antananarivo tato anatin'ny telo andro izao io filankevitra io manomboka izao no andray anjara amin'ny asapikatroana ilana sy an'ny finoana silamo indrindra tahiry sika sambola manana mahatratra sivy ireo mpikambana andrafitra ny hebreo ny fianakaviam-be mozilmana misoloteny ireo silamo sonita eto Madagasikara ankoatra ny filohan'izy ireo ny amir aruna mosa ity hebreo ity no anatanteraka ireo asapikatroana rehetra ilalàny finoana silamo izay efa naharesy lahatra ny folosanjato ny malagasy androany ihany koa ny amoahana ny solotena ny congrès isaky ny région izay efatrefatra izy ireo no mifampifidy manondro président ny congrès national anankiray zany hoe raha misy ny congrès manaraka zany dia sisy vahoaka be tonga sony fa ireo membre de congrès national ireo no miakatra mandinika ny drafitrasa zay voataon'ny islam satria manana programma ara-pandrosoana ara-sosialy sy ara-toekarena amin'ny firenesika zany izyzmanta madagasikara hoentina ampafantanina manena madagasikara ity rafitra vaovao ny finoa silamo sonititi aoriany fankatoavan'ny fanjakana izany tonga nanymevinahitra nandritra ny telo andro natanterana ny kongresim-pirenena namolavilana ny drafitra ny taleny fampielezana ny finoana silamo aty amin'ny tapany atsimon'ny afrika ny fahitany azy nambalany dia misezika be zay asa be zany a e zay hitondra fahasoavana eto amin'ity tanànany Madagasikara aty zany a zay autant repuis vahoakanamisy ary mbola faly koa zany izy a sy mankasitraka indrindra zany ny fanjakana malagasy zany manoloana an'izao fanomezan'izao alalana amin'ny fanapaterana an'izao zavatra mafinaritra lehibe zayfiha aladl wasalam walamn walaman omaly no mifarana kongresim-pirenena voalohany nataon'ny islamo sonita taoriny nametrahana filohan'izy ireo tamin'ny volana febroary teo dian'ny filoha aruna mosa izay ny mahakasika an'iny a izay ihany koa no mahakasika ny tapany voalohany tamin'ny lojité androany sendrikelytsika atao anatin'ny reto dokam-baritra vitsivitsy ireto mialohan'ny idiranao anatin'ny tapany faharoa izay arahanao amin'ny francis turbo sy jery edoara ny tena kosa dia mametraka ny mandra-piona fotoana ianao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao mihitra anatin'ny tapany faharoa isika efa miaraka ihany koa amin'ny francis turbo manaona ianao salama tsara famisaotra fala miarabanao raha jeria dia miarahaba anareo namana mpiaramiasa ihany ko atao amin'ny lojité ary miarahaba anareo mpijery salama aby toko efa fantatra ao fa rehefa ao anatin'ny tapany faharoa ohatra zao tsika dia manaraka voalohany indrindra ny miteniteny foana ABC School, 67 hectares sud, inscription 2016, préparation, concours, gendarmes, INFA. ABC School, Manoul Chawanao.
Ia Francis. Atunci atunci fandarana pe telefon așa și ram jer tsara tsika ni generique ni publicité et omni logité hein. De famille surtout vive les vacances. Zany tena wela vela ni felantsasatra. Ndie, efa natifelantsasatra mitsy. Zany de tafiditra ho anatin'ny vanim-potoanana felantsasatra tokoa tsika amin'izao fotoana izao. Kanefa na tina na tsy tina de tsy maintsy resahana ihany ny actu na ny vaovao mafana izay naseho ohatra ny grevy ataon'ny jirama mitaky. Ny tsy hanomezana ny vazaha an'izany jirama izany misy ihany ny vondron'olona izay tsy tena mitovy hevitra amin'ireo mpanao grevy ireo mahazoazo ny 800,000-n'ireo vondron'olona ireo za satria misy fitantanana somary gaboraraka ihany avy eo anivon'ny mpitantana eo anivon'ny jirama na dia eo aza ny fitantanana gaboraraka avy eo anivon'ny fitoram-panjakana izay anisan'ny mpiombonatoka lehibe ao anivon'ny jirama zany fa eo dia eo ihany koa tomponatoka amin'io tompoka ianareo mpiasan'ny jirama ihany koa satria anisany nanapotikan'io jirama ihany koa ianareo mpiasa izay gaboraraka eniko mihitsy tany fandarana tany amin'ny radio efa nataonay efa elaela iny a dia misy mpiasan'ny jirama mihitsy miantso direct amin'ny telefona avy any miteny hoe ka hoana koa sary mba tombontsoanay mpiasa e a raha ohatra ka hofoanana daholo zany reny privilegenay ireny zany dia ina mampiasan'ny jirama anay zany satria zareo reo a dia mihinana jiro mihinana rano ny sasany gratuit ny sasany zara famandoa ny sasany dia tena mihoatra be lavitra za mahafantatra mpiasan'ny jirama tena mampiasa fatana elektrika maharaitsy ariva mihitsy a nefa ny olo tsotra tsy mampiasa zany zavatra zany a dia anisan'ny hamono an'io société io société tadidio fa société izy io zany hoe orinasa zany izy io tadidio fa ny jirama ihany zany zao no anisan'ny mpivarotra mandraran'io lay vidy hoe aza dia manjifa jiro loatra ianareo fa tsy maharaka izahay a tsy ampy tsinjaraina ho an'ny olona rehetra le izy a dia voatery manao delestage aza dia manjifa rano loatra anareo amin'ny fotoanandrony a fa manjary tsy maharaka izahay a ka manjary tsisy hozaraina le rano fa tapatapaka ny rano aiza reny isy varobary ve iteny hoe aza dia mihinam-bary loatra anareo a aso dia tsisy amidinay tsony ty vary ity dia isy hotely ianao an'izany hoe na mpivarobary any kapoaka reny hivarotra hivarotra voatabia zany loa aza dia mividy voatabia loatra anareo a so dia tsisy amidinay tsony ty rehefa avy eo angamba tsy isy zany ity jirama ty zany dia anisan'ny orinasa tsarotsaropady indrindra tsy tovizako hevitra loatra amin'ny olona zay miteny hoe aleo tsy homena ny vahiny ihany fa ohatra nitady iteny zany a hoe aleo raha ngamena ny vahiny ihany fa misy olona efa miteny any ny mpanjifa am'izao fotoana zao hoe aleonay mando jiro sy rano lafo fa ara-dalàna e misy le izy a arak'izay tiana ovidiana ary be diaibe ny olona teapiditra jiro teapiditra rano nge tsy tafiditra satria tsisy contera ony e mbola miandry kely miandry de vitoblay lavabe anisan'izany ihany koa le resaka sainam-pirenena tany amin'ny jetesile be dia be koa ny olona zay miseho manana hambompo-pirenena renyfirenovanitsika malagasy de za dia iteny mihitsiny hoe ohatra ny eritreretiko hoe sao dia mba diso toerana la hambompontsika fa nisy fahadisoana avy eo amin'ny atletatsika ane le izy nizy mihitsy tsy fantatry olona zay voafetra ny fotoana eto amin'ity mitenitelefony ity tsy fantatry olona fa tsy azo atao fifanarana natao zareo tamin'ity lalao indray mitoraka ity a tsy azo atao ny mitondra sainam-pirenena eny sy ny mandefa hirapirenena eny ao anatin'ny cérémonie rehetrarehetra n'lay lalao zay le fanapakezay fanapakeza noho ny toy ny adin'ny comore sy maiota zay zavatra zay zay tsy de fantatry olona loatra eny tsy mendrika ny fomba nataon'le vazaha iny angamaty le raha matohatra ny somary efa sorasoary iny izy a nyfanterany koa raha teo eo ohatra nefa maxile fikizitina ny misitinanle izy fa raha ny fihetsika hoe tokony tsy mitondra tokony tsy mitondra sainam-pirenena eo fifanarana natao zareo la izy tsy lalàna n'le lalao la izy a tsy réglement ny jeu des iles la izy a fa réglement ny ty lalao teo ty tsy azo atao ny mitondra sainam-pirenena tsy azo atao ny mitondra hirapirenena mandefa hirapirenena zany ara-dalàna ny fihetsika le raha matoa iny naka ny sainam-pirenena fa le fihetsy ny mahasosotra no tsy ara-drariny ho antsika malagasy zay any tokony ilana famelahana fangatahana fialantsiny angamba ny fihetsika le raha matoa zay tsy nety iny fa raha ny tena lalàna mipetraka amin'ny jeu a tsy azo atao iny eny lasa miteraka rehetra io sao dia lazaina rehefa hoe ianao zany tsy tiany tanylazanao ianao refa tsy de any loatra la izy ny vokam-pifidianana moa iny dia mbola misy resa be hitatsika ireny ny lasa misy herisetra miteraka etseroa vokam-pifidianana farany teo a tsy dia hidirako lalina angambany fa anjarany fanaovan-gazety a no miresaka an'iny fa ny relique ny saint therese ny manaraka relique ny saint therese izay marina ho an'zay tsy nafantatra fa za vao nafantatra vao tamin'ny lady omaly nafantatra tany am-piangonana hoe ny karandohan'ny saint therese tsy ny tanany ankavanana no tonga eto io ary ny tratra ny ray aman-dreniny no tonga eto io zany hoe ny ambiny tsy fantatra hoe aiza
mety any romany ngamba mety izany mety firenena fa mety firenena fa fanamariana faharoa i Madagasikara no firenena farany hotsidihany reto tolombalon'olona telo reto izy telo menaky reto alohany hodiany any Rome ary alohany hananganana azy ho olo masina reo ray aman-dreny satria Terezy ny Jesosy azy kely efa olo masina. Fanamariana fahatelo mitombona ny zavatra nytenenin'ny katesista anay omaly zay miteny izy hoe ary de mahimaika fotsiny de satria hoany am Saint Pierre malaza zany izy aloha hoany aminay izy amin'ny faha dimy amby roapolo volana aogosta ho avy zao ary ny paroasinay no ipetrahany ela indrindra satria ny paroasy zay andehanany hatramy zao de dimy minitra eo fotsiny folo minitra eo fa ny any aminay izy a amin'ny enora arivo izy aho ao mandra batonga any amin'ny enora maraina ka misy fiatsoana alombavaka zany any io de batonga avy daolo zay te hivavaka eny zany ao amin'ny Saint Pierre malaza io ka izy io a tsy le fametrahatanany eo ho ile katesista ny zava-dehibe so de andeha iridiridy daholo irodirodro reo de ametrahatanany eo de angatafitahina iny a de fa miankina amin'ny finoanao io tsy hoe akory hoe de misy fahasitranana mipotra avy ao fa ianao no manao an'le finoana mba hanasitrana anao resaka dogma be lalina be le izy a resaka théologie lalina be le izy a satria misy tokoa ilay adihevitra hoe tonga de vakitsika hoe sampy inonazay mihitsy mantsy satria fanaporofoana fotsiny izy hoe ireo le taolombalon'le olona nisy reo olona ireo ary nanao niasan'andriamanitra ireo olona ireo nanompo an'andriamanitra ireo ary nanaraka ny dian'i Jesosa ireo olona ireoreoreoreo taolombalon'ireo olona ireo zay ny tena anton'le izy ange fa tsy hoe masiny io ka tena zay ataonao amin'io de tanteraka avokoa finoana avy ety aminao le izy makao no mahatonga n'lay fahasitranana any aminao sy ny ambiny fanamariana fotsiny a mbola nyseho tamin'olona hafa finoana ny isy masiny maria ohatra saika ohatra ny fianakaviana katôlika daholo no sehony zay fotsiny zany de fa tokony ao anatin'izay tsika hoe manahoana le miseho tokoa izy fa tsy hoe sy miseho fa tena miseho tokoa izy fa eny resaka lavitra be université ny Thomasina eto zany misy manombonomboka am'izay ny ampitsikitsikatsika ity misy bantina natao intervieu tamin'ny université ny Thomasina amin'ity grevy lavarenity sy ny tsy fahafahandra reo miditra ao ary de miresaka le bandy anakiray le natao interview fa le bandy ao arinany eo ny jereo tsy aorinany le bandy ao akaikiny eo ny jereo hoe mibabitanana izy ka izy tia anome taopely le bandy aorinany hoe mitehafy nareo zalahy teaka anareo zalahy eo eo ke de resaka ny lisamotsa itsanare karaha nare mitakizonare mangataka zay aminareo mpitondra fanjakana mangataka koa zay aminareo sesesy ray manjoina anareo hitanao ny ny manome taopo izy mitehafa nareo zalah fa miteka aty sady mibabotana anaty izy manome taopo ny mitehafa ny sary nomaniko eto androany a de ankoatran'ireo toerana zay anaovana vakansy vive le vakansy hoy ny logité hoy ny drimine ankoatran'ireo toerana zay efa mahazatra anareo eto Antananarivo eto mahajangy full point ireo ny ankabeazan'io leto rangaty a te ho jerena any am'le toerana be olona no andehanany fa manina raha mba mankany am'le toerana tsy tena be olona loatra tena mba mitady filaminana fa ohatrany hoe menimena ny olona tonga tratrany amboteiazy ry amboro ry amahajangany amboteiazy nareo avy ety Antananarivo any no miteraka ny amboteiazy io zany hoe le revona Antananarivo io lasa findra reo de efa mpijerijery hitakitanydry anina hitakitanydry any tabanjareo milay be a tsy milay ny tabandry anina zareo le volamena ny any iny aty daholo vanaovana le volamena fa any tsisy mpanendaka aloha zavatra ohatra n'io tompoko de miterenako hoe ireto indray mba toerana mba tsy dio a tsy de reto akory ny top 10 tsy hoe reto ny tsara indrindra fa reto azo andehanana ihany koa ireto eto Madagasikara daholo reto folo reto toeranyreto voalohany tsy milahatra hoe tia ny tsara indrindra akory nosy tany kely any a nosy be azo ataony mandeha makany anosy be a elville de avy eo maka vedety ianao misy volandroa zany mazava ho azy misy mikarakaran'io circuit makeny io a nisan'ny toerana mahafinaritra sady misy réserve naturel any parka marin parka terrestre analalava 60 kilometre de enimpolo kilometre miala ny croisement alohan'ny atongavana anaidrano any antsoi de mivily miakavia any enimpolo kilometre lalana ratsy a fa tonga ny 4-4 izy am'izao mainandro zao anisan'ny toerana tsara plage ihany keo analalava io sainte marie Sainte Marie de fandehanany olona fa ny olona nakely tsy fantatry olona hoe andeha inona avy maka mandeha taxi brosy ianao makeo soneranovongo Thomasina soneranovongo de soneranovongo maka vedety raha masa raha tsy masa moa ianao dia misy botry eo misy sambo lehibebe eo a zay atsatahoranaloatrafrancis misy ao anatin'ny resaka ia moantsika any Sainte Marie fa misy efa misy sambo zay tokoa efa hoe afaka mandeha na miaingakandro ary miainga avy eo mambo miainga avy etya Thomasina ianao efa agence mihitsy izy io atya Thomasina ianao a de izy miantoka ny tômôbil anao atreo mambo na atreo soneranovongo de zareo miantoka nyniny izy teo ny sambo a mandeha makany Sainte Marie misy toerana be de be ohatra zao any Sainte Marie any ity akory a tsy ity aty amin'ny Sainte Marie aty ambodifotatra ity aty ankiririka sany iny anara le toerana iny a fa tsy any amin'ny ilo anaty manaraka dia
Vitsivitsy ny olona tonga any amin'ity toerana ity andavadoaka. Andavadoaka any avaratry morondava any, any avaratry morombe. Atsimon'morombe raha fady. Atsimon'morombe, anelanelan'ny morondava sy morombe. Eo any misy an'io, misy baobaba tsara be, misy misy plage tsara zay katikatra tonga any fa tsy tonga any raha fiaratsotra. Ny moron-dranomasina niky ranorano daholo aloha no asehoko amin'ity fa manaraka mitondra tsy ranorano. Fa misy tsy moron-dranomasina rehefa avy eo a tapitra anala vitany eo aloha zao a dia moron-dava zao ranomasina ary amin'ny farany ary a ary nitazanareo mandeha tongotra iny a eo anao raha mitarika foye moron-dava io azo andehanana soma tsara ary anisan'ny tsara lalana amin'izao fotoana zao i moron-dava tonga any atokotanany moron-dava mi tonga any moron-dranomasina mihitsy ny arabe godrone tsara ny lalana makany moron-dava i saint augustin ty manaraka ty a any tuliara eo atsimon'ny tuliara dia somary miala kely ny tanàna ny toliara manaraka ny rinset dia mivily miakavanana ianao a dia mahazo an'ny sarodrano dia somary miakatra tendrombohitra be dia midina tonga any na fiaratsotra ary na fiara madinidinika ary tonga any fa somary mandeha tongotra eo eo amin'ny 500 metatra eo vao tonga eto amin'ity amoron-dranomasina ity a zay azo ilomanosana tsara mihitsy ny tena mahafinaritra ary amin'ry farany ry misy ohatrany fihaonan'ny onilahy onilahy sa firena tsy haiko tsy taditiko firena amin'ny renirano amin'ny ranomasina ary dia ao misy ny flamand rose vraky be 3 arivo ariary mandeha lakana mandeha makao zatra tokoa no zakatsika rehetrarehetra zany ie i fort dauphin eo atapitanana ny fort dauphin zao sary asehoko zao fa manana plage ity fort dauphin zany anisan'ny tanàna hafahafa mahafinaritra hafahafa zay satria misy ranomasina daholo avaratanàna ao atsimo tanàna any atsinana tanàna ao andrefana ihany tsisy ranomasina amin'ny fort dauphin fa dia anisan'ny misy ranomasina ary anisan'ny toerana tsara hitsangatsangana mihitsy indrindra fa ny ao atsimo ty moa atao avaratra ity atao fihinanana brochette ty a zany hoe eto ambony eto zany ny mairie ny fort dauphin fa amin'ny fotoana fanjonoana ireto ahitantsika reto lakana maromaro reto ie sady port ihany koa eto port tranainy ity midy satria fa voatanytsika i ranomafana zay anisan'ny parka national lehibe indrindra valan-javaboary lehibe anisany hoa akoatrany parka national hafa eto a Madagasikara betsaka ny zavatra azo tsidihana efa vita aménagement ohatra zao a ny ao anatin'ny alan'ny ranomafana efa misimisy zavatra be diaibe a na hôtely isan-karazany zany efa any a fa misy hôtely lafo a fa rehefa tena hitadiny hôtely moramora makanesa eo ambany eo amin'ny tanàna ny ranomafana fa misy hôtely moramora antonona ny volatsika aofa ny aty ambonimbony o somary anjakenjana daholo la izy kanefa mahafinaritra be la ty ambony raha manaka toraka ianao e ti ndray a any sahambavy ny finaratsoa miala eo ambalakely ianao eo ambalakely aty amin'ny 20 kilometatra miala an-tanàna ny fianaratsoa amin'ny route national numéro 7 ihany dia mivily miatsinanana makany amin'ny fambolena dite ary de tena misy toerana mahafinaritra be azo anaovana kayak anaovana iny izy teo pedalo ty rano ty a ary eo ambony rano no miorona itony hôtely tony fa zany hoe hôtely anisan'ny lafolafo ihany koa izy tony fa misy hôtely tsy lafo any amin'ny toerana iny azo andehanana ihany ko avoatany daholo zany retrarehetra zany ary ny farany dia aza mandeha lavitra aza mitady lavitra anao etsenosy mba revy eo rahangany eto Antananarivo a atao vao hoe manao vakansy de eto Antananarivo fa misy bany tena hoe tena zay andeha ho any ambany vohatra anay a eny Pefiloha izy avy tekazo fotsy satria eo Pefiloha misy mibebe any fa zay misy mibebe any tsy nany ambany vohatra de eo Pefiloha izy mandeha revy eo Antananarivo fa be diaibe koa ny zavatra azo jerena eto miankina amin'ny vola daholo zany rehetrarehetra izany tompo satria ie isaorana anao Francis Turbo mbola mitoy ihany fandaharana ary hotoizantsika amin'ny fanatanjahantena avy hatrany zany tavaverina antanindraza ny otolakandrio ny delegasiona malagasy izay avy niatrika ny lalaon'ny nosy andihan'ny fahasivy izay natao tatsy amin'ny nosy la réunion nizara andihan'ny roa ny fahatongavan'izy ireo ka tamin'ny andihan'ny voalohany a no nisy an'ny ministry ny fanatanjahantena izay no araraotiny andralaina asi andriamasy misy arazavinjatovy nanontaniana mikasika ny tena zava-nisy marina mandidina ny fandraisana anjarantsika sy ny makasika ireo dinny atleta tsika no azavainy ministry ny fanatanjahantena andriamosa riso jean anisie tena mpahatongavana avy tany la réunion tena amin'ny seranam-piaramanidina iraisim-pireny vato andro anytolakandro na de tsy nekeny ho raisina ampeo azy fa ampony ireo atleta sy mpitantana fédération na tonga azy ireo nanapa-kevitra ny janona anoy ny lalao noho ity ministra rahateo fa efa voasazy ka nisorona tsy hisampikambany kozy intsony raha matoa Catherine Paoli ary efa nialatsiny ampabemaso sy tamin'ny fanambarana voaka ny kozy renone ka tsy tokony nisy intsony ny olana tsy hanoizantsika ny lalao ny zavatra misy zany misy ny fifandraisana
izay nozahana na ampita vaovao araka izay zavatra nisy tany toerana nitatỳ toerana ihany koa nanao izay tandrify azy. Ny zavatra azo lazaina fotsiny dia hoe nisy antony lehibe zany any tsy maintsy a nanatanterana hatramin'ny farany ny jeutisile iny zay horentsika mbeo ihany moa zany nytohiny a rehefa ao amin'ny fotoana manaraka. Nolava minisitra raha teo ny filazana sy vaovao nandeha fa nanao be loa sy nanao be marenina izy ireo nanoloana ny antso nataony filoham-pirenena ny amin'ny tokony hodiny ireo atleta tanindrazana. Tetsy andany dia nao marin ny filoham-pirenena Eranjanoharimampianina nitrony fitetezam-paritra tamorondava ny fisiany io antso avy taminy ny amin'ny tokony hodiny ireo atleta noho ny fisiany fanitsakisana ny fiandrianam-pirenena sy ireo zavatra ny ainan'ireo atleta tany La Réunion. I moa fanapaha-kevitra misy ny ara-politika mpanao fantanjahantena zay nandresy manao ihany koa aloha ataonay aloha ampisehonay fa mahavita izahay mandresy izahay a zany moa zany dia navela ho an'zareo tany toerana tany aloha tamin'ny voalohany atao hoe hijery an'izay zavatra izay. Ankoatra hoe dia nambara minisitry ny fantanjahantena fa tokony samy andray sy aiky ny ajonony rehetra ka hitady vaaolana manoloro olana ny fandehanan'ny delegasiona malagasy tany amin'ity lalaon'ny nosy andeha amin'ny fahasivy ity. Nateo azy izany dia nanambara ho afa-po ny ministra Andriamosa Arsoa Jean Anicet tamin'ireo medaly misa 23 azontsika izay ahitana volamena 6 sy volafotsy 5 ary alimo 20. Ny tanany larina fahatelo isika izay tafoatra ny toerany tanantsika tany Seychelles farany teo. Lalaon'ny nosy izay mbola toy n'ilay zavatra fandresana teo ihany moa zany aloha zany lay satria ohatrany talata na larobia tany ane no nosy eo lay resaka sainam-pirenena iny dia nefa raha resaka midongo zany satria dongo moa zany loha hoe andao ody resaka midongo zany tonga dia eo no eo raha angady andao mody a fa tsy mbola fandinika kely avoana monsieur le président vo tsesa forokely ministre da monsieur le consul mody araha tafa tonga dia ody ana fanapa-kevitra teo zoma vo nanapa-kevitra hoe ody ny asabotsy alahady ireny tapitra le jeu inona re zany sabotsy ono zareo avy eo le hoe tsy nisy ndray le izy ony fa ohatrany hoe nisy mpirate ndray ny sitiny présidence fantatra tsony zay zavatra misy efa nomarinina hoe tsy efa nomarinina hoe tsy nisy ny pirate ny site na ny Facebook tsy nisy andriamatoa ministra mihitsy nefa no niteny hoe mety nisy mpirate tamin'ny angesiery tao amin'ny RNM tamin'ny sabotsy teo navoaka ny RNM mihitsy zany ary izy no niteny zaho no niheno ary dia niteny izy fa nisy an'izay zavatra zay tao amin'ny tao amin'ny site nisy le ny tena nisy tokoa ny vaovao voalohany indrindra ary ny ampitsiny io dia fa no hamarinina izy ireo indray ny tena izy zany hoe tsy fifangazahoana teo amin'ny serasera angambany no azo andraisana izay Francis Turbo hotoizantsika ny fandaharana zay indrindra hotoizantsika ny fandaharana satria nianaraka indray ny trangam-piarahamonintsika roany. Trangam-piarahamonina niseho tao Antsirabe tao fiadanana raha ny marimarina kokoa hafanafian'jiolahy noho tateriny zoro ambenandrasana amintsika vetrany. Nisehoana fanafian'jiolahy mitambasy ny arivan'ny alakamisy teto tao amin'ny fokontany ny fiadanana atsinanany vohitra tokony ho tamin'ny fitora tokantrano no notafian'izy ireo saika naratra avokoa ny olona tao amin'ireo tokantrano ireo tao ny voavelin'ny vodibasy sy famaky ary barapince. Tovovavy iray ihany koa no fantatra fa voatifitra teo amin'ny tongony misahenina amin'izao fotoana izao ireo tsaboina ao amin'ny hôpitaly atsimo tsy misahina kosa ny an'izy ireo. Fa ora fisakafoanana hariva zany no mitranga le zavatra fa tsy tao an-trano aloha fa tao amin'ny mpifanila-bodirindrina dia nisarana iny zavatra mipoaka zany dia mivoaka dia rehefa mivoaka dia nahirina fifandirana be tao amin'io trano io zany fa tsy fantako izay atony ifandirana fa koa mbola tsy nahalala nininina dia rehefa treo no tavavoaka tao reo olona mifamaly ireo dia lehilahy telolahy no tonga amin'irony fitaovam-piadiana hitako dia tonga dia nanapoaka basy izy dia nandrava fefy dia niditra tao an-trano dia rehefa tafiditra tao an-trano izy dia nitady volo izy dia nivoro daholo no tao an-tanàna fa isaorana an'Andriamanitra tsisy matofo manainga dia rehefa azo ny zay nitadiaviny lasa izy na dia
Teo amin'ny folo minitra teo eo no faharetan'ny fanafihana raha nambaran'ireo niaran'izany. Paskalaknikov no nampiasain'ireo olon-dratsy. Manamarina izany ihany koa ny vodibalina telo hita teny amin'ny toerana nisehoan'ny fanafihana. Nahitana bala efatra hafa mbola tsy nipoaka ihany koa teny an-toerana. Fotoana fo ihany dia tonga teny fiadanana ny mpitandro filaminana avy amin'ny polisy pirenena, ny zandary ary ny miaramila. Nizara ekipa efatra izy ireo tamin'izany nanao savahao ny faritra manodidina rehetra mety ho nitsoahan'ireo olon-dratsy. Fa hatreto moa zany aloha dia mbola tsy nahatantsika vokatra zany intervention natao tamin'ny alina izany, fa izany indrindra no mahatonga anay hitanareo eto amin'izao fotoana izao a mivory a sy mifandinika amin'ireto mpiara-miasa, mpanao fanadiadiana sy mpanao famotorana, mpanao fikaroana renseignement na vaovao a mba hoentina mitrandraka zay fomba rehetra atratrarantsika ireo jiolahy ireo. Nisy moa ny lela vola lasan'ireo jiolahy raha ny fanazavan'ny polisy. Nanome toky izy ireo fa hampiasa ny fahaiza-manaon'izy ireo rehetra sy ny fitaovana eo ampelatananaizy ireo ihany koa isamborana ireo olon-dratsy ireo. Manentana ny rehetra nefa izy ireo amin'ny fanomezam-baovao isorohana ny fivezivezeny io basy mahery vaika Kalaknikov io. Efa mandeha ihany koa moa ny fanadiadinana ny amin'ny mety ho fiaviana ireo balina hita teny fiadanana ireo raha ny fanazavan'ny polisy. Dia nikasika ny nitranga am-piaramonina iny a fa hijerentsika avy hatrany ny ho ianao ny zanam-pandarana manaraka. Ny daty androany sy ny fahafolony volana aogositra izany sy raha ny mamarina kokoa dia mampatsiahatsika ny zavatra nitranga tamin'ny taona raika amby sivifolo sy sivanjato sy arivo. Ie, ny folo aogositra, ny diso zay mihitsy moa zany. Ie, zay indrindra. Efa feno efatra amby roapolo taona zay a no diabe ny diabe ny fahafahana izay notarihan'ny professeura Zafy Albert tamin'izany. Tsy aivina fa ny afara tamin'ny fifampitifirana na fahafatesana olona maro izany hetsika izany. Hetsika izay indrindra no nitarika ny fialan'ny filoha Didier Ratsiraka teo amin'ny fitondrandra ary nanao sesitany tenany tany ampitan'ny ranomasina. Izay no iverenantsika indray ao anatin'ny ho ianao. Nitranga teto Madagasikara tamin'ny folo aogositra raika amby sivifolo sivinjato sy arivo. Tena tsy tadidiko, tena ohatrany tsisy fantako. Kitrakitra dia filoha nisy ady be teny le nisy nanisy inona moa ty izy le nirona teny daholo ny aminy tamin'ny amin'ny Zafy Albert le hitondra fanjakana moa Zafy Albert zay dia Ratsiraka no nitondra tamin'ireny ho tsititako iamboara tsy taditiko koa efa be famafao be zany le fitondrana teto amin'ny ihany dia tsitako ny sotenena nisan'le ohatra nisan'le adiny konfosiny Sei namo. Otane, azane. Problema entre kung fu sy Ratsiraka tamin'izay. Fa tadiavako amin'izany aloha dia vonon'olona matsiravina angao. Izy nitarika amin'izay dia taiza le hitsy? Tsy haiko fa teny amin'ny avoloha teny. Ka izay misy le olona za tsy matadidy mihitsy tena marina. Tamin'ny diso kosa. Ohatrany tsy tadidiko mihitsy. Le terre amin'ny anona, le terre avoloha, le nataon-dra tsiraka teny avoloha. 91. Tsy de tsy tadidiko tsony. Io zany ve le resaka tamin'ny resaka terre avoloha? Imbe tamin'ny 91 izy zany hoe? Izao ara. Tamin'ny 91 dia nizavatra nisy tamin'ny 91 tsotra 91 kitrakitra angamba no nisy teo. Ny antony moa dia tsotra be fanomanam-panjakana ohatra ny hoe folo Didier Ratsiraka zao tamin'izany no oazera dia tsy haiko zany zay tena nitarika an'le grevy na seresy na inona tsy dia fantatra loatra. Nampitrotra ny vahoaka zakanonga mpanjakana le spectacle misy ohatra hoe rinjakatena ry repika maleo
asta, spectacle în Catina, Repca, Malevu. Zice în mațară de tu le huie nou tu zi, a fatar ne, o tu ți-a unul, s-a tiună, s-a tiună, o mă lăcați rine. O tu ți-a unul, s-a le fete de tănul la întatară pire ne niune. Vei, s-a rabă, bine, bă, o crin. Mațară ne stima cu a, ți le ulă, le piasa brau, ți le ulă, le panu politică, ți le ulă, o tu ne lider de opinia, o tu ți-a panu gazeți, o tu ți-a tăna, le ulă, țucă, s-a tăna, ulă, țucă. Sarava beba o crenă antanina, zai zan fața panul la lui disu, zai zan fața panul la lui tatara pirinene, taon. Tak, tak, izai, ie. Eu n-am zavenit, am notu iania, hanii, tina, ui. Țarul fantat, stau nat nizai, dat ni, ful, augustra izai. Fa, izier nizana pandarana, faranțichia Francis Turbo, diani, diarzan. Manomboka izao dia isy isantaona eto amintsika ny etsika ho an'ny mozika sika dia ny festival klasikara no isantatra izany anana ny isongadina anasongadina ny azo manokana amin'ity andian voalohany ity moa izany ny fandraisana anjara ireo mpikatroka maro dia maro. Aritra herinandro ny festival klasikara feny dia feny ny fandaharam-potoana ao anatin'izay andro maromaro izay. Ny asabotsy faharoambiroapolo no volana aogositra no hanokafana ny hetsika amin'ny fomba ofisialy amin'ny lalan'ny fampisehoana izay iarahana amin'ny Vox Angeli sy Cantus Troupe. Isokatra ho an'ny rehetra indray izany ny alahady amin'ny alalan'ny diabe manerana ny tanàna. Ankoatr'ireo efa nanomboka dieny izao ny fifantenana ho an'ireo izay lina sy andray anjara amin'ny master class. Master class izay fampianarana mozika ho an'ireo izay lina zany dia misokatra ho an'retrarehetra izy io a, ary isy ihany koa conférence débat ady hevitra zany a miompana amin'ny mozika klasika sy ny fampandrosoana entina. Ity no hetsika goavana voalohany miompana amin'ny gadina klasika raha nitantara ny mozika klasika eto Madagasikara. Ny ampipaka izany amin'ireo sangan'olona samihafa tahaka ireo gadina efa mahazovahana eto amin'ny nosy no tanjon'ireo mpikarakara. Satria ny mozika klasika efa ela no niditra teto Madagasikara, nefa ny mozika klasika ankehitriny no mozika anisan'ny mbola tsy mivoatra indrindra ary tsy mivelatra ary vitsipiti indrindra. Dia izay zany no tianay ovaina kely a ny ampianatra sy ampahafantatra ny mozika klasika, ary indrindra ny mozika klasika dia nieritreretina fa mozika mpiangonana sy mozika ho ana sokajon'olona voatokana, dia izay sary izay izany mipetraka ao an-tsain'ny malagasy a no tiana esorina. Aritra 13 ireo vahinina saina manokana amin'ny festival klasikara amin'ny ity andian'ny voalohany ity. Misy mpanakanto vahiny miisa 13 avy amina firenena enina samihafa ho avy eto Madagasikara hiaraka isalahy hiaraka ilalao amin'ireo mpanakanto anjato ny maro malagasy izay efa misy eto toerana zany. Dia ao ny avy any Allemagne, avy any Polonia, avy any Autriche, avy any Portugal, Espagne ary misy hatrany Venezuela ho avy eto Madagasikara hiara ilalao amin'ny malagasy. Ny alahady fahatelopolo ny volana aogositra no ifarana ny esika festival klasikara izay atao ho an'ny daholobe ao amin'ny valan-javaboary Tsimbazaza. Andray anjara amin'io ny Cœur de Femme de Madagascar sy ny Unissant Musique. Izy ireo izay sokajiana ho sangany amin'ny fiangalianan'ny klasika raha ny eto Madagascar. Zavatra hafa mihitsy iny. Ehe. Tafitra ihany koa ny fotoanantsika Francis Turbo. Eny, ary dia alohany ametrahana ny veloma dia mampatsiahy a, tsy mampatsiahy, miteny prochainement zany fa ny sary alefako a Manaraka. Tsy fantatro na amin'ny fisehoko Manaraka eto na Manaraka amin'ny fa rehefa mandeha ny vakansy a dia ny zavatra tokony atao dia mitondra souvenir avy any, mitondra zavatra mba tsiarovana ilay vakansy avy any, akoatrany sary moa zany mazava azy, mitondra appareil photo, caméra, zay tsetratsetra, dia mba vidiana voandalana. Ka ireo toerana fividianana voandalana sy ireo voandalana fahita etsero indray a no entina amin'ny fotoana Manaraka mapety azy. Sona dia mirary soa tsika rehetra toko dia veloma daholo. Isika koa dia famey fotoana ho an'ny rapitra indray eto amin'ny Dreamin trano mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra haveloma tompoko.
Natura, le meilleur de la nature. Natura Manulchanao, le JT. La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Telma, sa fille que numéro 1 Malagasy, Nanulchanao Teo. Savon de ménage Zinc Pro, antibactéries, Nanulchanao Teo, ni le JT. Savon bar Zinc Pro, une propreté saine et efficace. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny Logité. Extra propre? Sy manimba lamba mihitsy. Extra propre, tompony fadiovana manolotra ho anao. Cahier Perfect, cahier de haute qualité, avec ses lignes bien lisibles, sa couverture en polypro et résistant à l'eau. Vous a présenté le JT.